information. Ny volana janoary lasa teo no tapaka fa ny volana septambra no anamariana ny taom-baovao iraisan'ny malagasy rehetra. Efa no alaliana akaiky io fotoana io satria eo avokoa no mitsiry sy velonaina avokoa ny zava-mananaina rehetra toy ny zava-maniry sy ny biby fiompy. Betsaka ny endrika ankalazanany zany taom-baovao zany eto Madagasikara, ao ny fandroana, ao ny tokavary, ao ny lango, ao ny saramanitra andiana. Izy aby zany ka ny lohataona eto amintsika Madagasikara dia tsisy adihevitra araka amin'izay fiteny azy zay hoe lohana taona, ary rehefa ny faritana dia ary nalalinina akaiky zareo rehetrarehetra tandrefana sy tavaratra dia namaritra n'izany taom-baovao malagasy zany zany taom-baovao zany na ny célébration na calendrier nouvel an culturel et traditionnel any amin'zareo a mandritra ny lohataona zay any amin'ny volana février ka hatramin'ny volana mai any amin'ny lambolantany avaratra. Aty Madagasikara manomboka volana ao ka hatramin'ny volana décembre zany lohataona zany, ary amin'izany lohataona zany a no mitsiry vao ny zava-maniry rehetra. Amin'izany fotoana izany ny biby miondry rehetrarehetra no velonaina miondry a indrindrandrindra fa ozina ihany hoe mitrandraka amin'ny levina amin'io no mivoaka ny varatra mampisara-taona moa mazava ho azy a amin'ny fotoana an'io no maneny voalohany a indrindrandrindra fa ny tataon-kafa iarahantsika mahalala fa hoe tonga ny lohataona amin'izay fotoana izay. Ka eto a dia tsara homarihina fa isaorana ny ministera fa eo ambany fiahiny ministera zany fankalazany zany amin'ny tsinam-bolana manomboka ny leva. Samy anana ny fomba namarihana izany ny faritra tsirairay avy. Raha ho an'ny any Betafo manokana dia hanomboka ny 20 septambra ny fankalazana. Isy ny novokena amin'ny tampihavanana ho an'ny eto Antananarivo izay hozaraina ny faraika amin'ny 20 ny volana septambra. Marihina fa olobe maro no nasaina anatrika izao fotoan-dehibe ny malagasy izao. Fa misy ny fankalazanany zany a any Betafo zay misy fangatahampitahiana amin'izanahary sy ny razana zay atao any a, dia misy fety moa any amin'ny vakinankaratra manaraka an'izay a. Ny eto Antananarivo ny 21 septambra dia misy nofonkena amin'ny tampihavanana zay anasana an'ireo olobe rehetrarehetra manerana ny Madagasikara zay atao any Ambohimanga. Dia manaraka an'izay moa rehefa avy eo a ny 22 misy a fitokanana ny vaty fehizoro nyzany firaisam-pirenena zany. Dia ny farany moa ny etsika goavana zay ampisehoana ny kolotsaina ny atao ny arivy karazana soirée VIP zay anasana an'ireo ambasadoro, anasana an'ireo olo-manan-kaja eto amin'ny firenena, ampisehoana ny kolotsaina malagasy zay atao amin'ny lapan'ny tanàna Antananarivo, mbola ferany eto Antananarivo a sy any vakinankaratra aloha ny fankalazana amin'ity taona voalohany ity. Madagascar Information vous remercie pour votre visite.